Zay ny amin'ny vaovao io fa totosy androany fanolorana ny lokan'ireo olona miendrika tamin'ireo lalao dimy izay no karakarain'ny vondrina Star. Samy nahazo ny anjarany araka izany ireo nandresy tamin'ireo lalao ireo. Nirosy tamin'ny fanolorana ny lokan'ireo olona miendrika indrindra tamin'ireo lalao dimy ny karakarainy tamin'ny site web sy takelaka Facebook ny Star. Fantatra nandritra ny lanonana zay nikarakaraina tsy amin'ny foibe Star Tsendraro ary fa dia nahazo zava-pisotro Star maimaimpoana mandritry ny heritaona miampikodiza izay naresy tamin'ny lalao gif anime rotation logo tapakila ray andro extrême miampy fisakafoanana ny alainandresy tamin'ny lalao la chasse au trésor. Xbox One no azo nylainandresy tamin'ny fifaninanana sary. Smartphone Samsung Galaxy S9 ny azo nisy nandresy tamin'ny lalao trouver les produits. Photo 360 degrés. Raha toa ka mijery sinema maimaimpoana mandritry ny heritaona kosa no azo lainandresy tamin'ny sokajy lalao poezia izay norombahany noro. Le kilalao zany aloha hitako tao anaty Facebook dia nandray anjara fa za efa nanomboka tamin'ny taona 2000 nefa nanoratra tonkady fa manoratra tonkady foana zany rehefa misy evenement. Tafiditra indrindra ao anaty fankalazana ny 50 taonan'ny Star ity lalao ity ary natao mba anentananareo mpikambana mba andray anjara mavitrika. Afapitrisan'ny marina nampiasaina ka tsy laza fotsiny eo amin'ny ho tapitrisa ariary eo eo ny vidin'ny loka anakiray izay mety tsy hoe mety moa zany fa maromaro kokoa minoatra an'izay ny vidiny. Tanjona amin'ity lalao ity dia ny ampifanakaiky bebe kokoa hatrany Star amin'ireo mpanjifa sy ireo izay mpankafy ary mpanaraka ny ivokatra Star hatramin'izay. Isan'ny antony nanovanay ireo fampafantarana nandritra ny tetona ity ihany koa le ilay hoe fa 50 taonan'ny Star zany hoe fahaizana misaotra sy mankasitraka ihany koa ireo mpanjifa sy afahana amaneo azy ireo fa eto anilandrazareo hatrany Star nandritra n'izay taona maharitra izay. Amin'izao vanim-potoanany dijitala izao ho dia nanamarika ny fisiny Star amin'ny alalan'ireo tambajotra serasera toy ny site web sy takelaka Facebook izay miisa 8. Tapitra ny vaovao zao alina izao akasitrahany ianao teny an-tokantrano tany naharitra anjery hatramin'ny farany mamey fotoana indray ny sampana fampalalam-baovao ny fahitalavitra MTV ho amin'ny rampitso indray. Ny tena kosa dia memetraky ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray veloma tompo.